ao anatin'ny vaovao ara-tsosialy kosa no anoizantsika izay an'ity fampalaam-baovao ity sy niakatra avy roe nisan'ireo fanorenana trano tsy ara-dalàna teto amin'ny commune n'Antananarivo renivohitra tao anatin'ny telo taona. Nampatsiahy ary ny commune n'Antananarivo renivohitra androany tamin'ny alalan'ny taleny vakoka sy ny fampandrosoana an-tanan-dehibe Andriamatora Jaonary Andriamasoandro fa misy ny lalàna mifehy ny fanorenana ny trano an-tanan-dehibe ka tokony afeno ny fepetra rehetra takin'ny lalàna vao afaka miroso amin'ny fananganana trano. Ny andinindin'izay ary ny zay le hoe le antotany misy tsy misy fa moa zany fotoana anankiroa no lazaiko teo hoe tamin'ny taondasa dia natratra hoe eninjato ny fahazon-dalana nomena dia 20 sy 700 iaho ny zavatra nomena fampitandremana sy nitoy an'le fampitandremana zany hoe mety tonga hatrany amin'ilay ohatra le tare maty an'le sahako tao momba ny fandravana daily dia le zavatra hita n'ilay commission voalaza teo zany hoy ianao hoe averina mola izy dia 20. Zay zany tamin'ity taona ity dia ny rehefa mijery ohatra fotsiny naka mialatsiny amin'le teny baiko hoe naka repera anankiray dia 2009 no resahako dia hoy aho hoe tena niatsasaka ireo chiffre ireo mahery kely no hita dia zay no mahatonga an'le hoe somary mirongatra le zavatra. Inona moa tompo zay zao no ohatra hoe tokony hoe fampahafantarana ny olona misimisy kokoa inona daholo moa zany le taratasy ilaina raha angataka an'le alalana mba ho ara-dalàna dia misy angamba io azotsika jerena hoe matao aloha ny alinema raha anao permis de construire ary ino isaky ny miresaka manazava amin'ny olona dia ataoko foana hoe mialatsiny amin'le teny baika hoe teny filazana amin'ny akapobeany ilay hoe permis de construire natao hoe terme générique fatafiditra ao anatin'ny sokajy daholo zany na fampidirany rano na fanamboara-trano tsotra réparation na fandravana trano démolition na fanalava-potoana amin'ilay permis hoe azonao zao le permis de construire nefa mbola tsy nanao ianao no ny antony samihafa dia hoe mbola tsy maintsy tokony lavainao le fotoana amin'iny